Gasy Rakoto. Atolotry ny HCM Radio anareo izao. Rakitra mpamosavy, fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara indroa miseho nosoratan'i Aga Mainty. Faly Manana no Dada Randria. Ralala no Mbola Be. Faly no Bary. Christophe Rabearimanana no Naivo. Nanja no Fanja. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto. Ndeha hiakatra ho any Antananarivo mihitsy aloha hijery an'i Naivo kely. Efa ela mihitsy mantsy aho no tsy nahita azy. Izy rahateo tsy mba andrenesam-baovao mihitsy. Angaha mahasondriana loatra amin'izao fiainana Antananarivo izao ka. Hum, aleoko miomana dia mandamina an'izay entana tokony ho entina dia hanainga izao noho izao ihany. Sao tara fiara fitaterana eto. Tena mahafinaritra rangahy ity fiarahana androany ity a! Sa ahoana ozy nareo? Sady tena hafa mihitsy an! Sa nareo tsy mahatsapa an'izany e? Tena milay a! Fa hono ary izy mitsam a? Hum, ahoana izay? Ahoana? Manahoana izao ny tsenanareo mitsam ao? Mandeha tsara aloha hatreto e! Ny entana amidy indray aza no mila tsy ho ampy ka. Mila ho lafo hatramin'ny mpivarotra mihitsy aza a! Zany a! Ee, fa nen'lah be fanontaniana io, mba manao ahoana ny orinasan'lah ao? Eny tokoa lesy. Raha ny orinasa indray aloha tsy misy atahorana e! Mandeha tsara ny sera e! Humm, mahafinaritra izany e! Fa zany eo ihany. Fa tsy haiko lisany raha mahita ny zavatra hitako. Inona ity izany ry Bary? Eny tokoa. Fa inona ny zavatra hitan'lah? Nareo koa dia samy mody fanina eo daholo tsy. Ka tsy azonay ange hoe inona izany e! Fa maninona izao raha tonga dia lazaina? Hita hoa ry Fanja, maninona izao raha tonga dia lazaina fa tsy eo be sasiny eo? Nareo koa rangahy tsy. Fa inona fa zao fiadanana be zao e! Vola, harena, trano, ananantsika avokoa zany. Andao amin'izay reto andeha hody ka! Efa tena hariva be nge ny andro e! Fa andeha hody ahoana sady koa e! Vita ho'ako. Za mbola misy fotoana hovonjenareo sy Naivo a! Eish! Tsy misy an'izany mihitsy ô! Ny Fanja ve gaga lisany e! Ny an'azy a, rehefa tafiditra tsara amin'le revy iny elah, vao manapaka feeling hoe ndao hody e! Manapaka feeling ahoana koa e? Eh, ok zany hoa fa sao zany indray no mpiady eo. Revy mbola milay be zao ko. Hita ao marina mihitsy zany e. Ka ndeha hody aho zany rehefa tsy handeha nareo a. Aie! Fanja! Fanja andraso aloha e! Tsia lasa aho e! Inona koa ary ty ataon'i Fanja ty mba tsy. Tonga ihany aho marina na dia efa somary alina ihany aza. Ny trano aza moa saika tsy hitako ko. Ilay adiresy nomen'i Pierre ahy koa tsy tena zava tsara. Hum, ato amin'ity vavahady menamena be ity izany ilay izy. Aleo tonga dia ampanenoina ity sonnerie ity. Fa mba iza koa ary izany olona mbola manakotaba amin'ny andro efa alina ity izany? Toa mbola tsy nisy olona mivoaka ihany. Za ve efa matory? Hum, aleo aloha ampanenoina ihany ity sonnerie ity sao mba misy maheno ihany ka. Fa iza ary izany tsy mahalala fomba izany e? Ry Vanja a! Fa maninona tsy mba jerena izany olona izany e? Tsia, avelao ao. Ohatran'ny olona tsy misaina. Andro efa alina izao ve rangahy no mbola mandeha aty an-tranon'olona aty ihany? Ianao ity tena olona misy toetra mihitsy ka! Hum. Aleo hijereko azy rehefa tsy handeha ianao sao mba olona mila vonjy izany. Njay kosa misy olona mivoaka. Fa iza kay ianao azafady? Naivo marina? Manahoana se? Oay! Dada Randria! Salama! Fa misy inona no toa tonga tampotampoka be toy izao e? Sady amin'izay amin'ity andro efa alina. Ao mandrosoa aloha e! Eny e! Ao, entiko ireto entanao ireto. Misaotra ry se a! Sady efa tena reraka mihitsy aho marina a! Izany ve? Mandrosoa Dada Randria a! Eny. Dia izany sy izany re ry Dada Randria ny zava-nisy taty a! Fa tsy sanatria akory hoe nanadino e! Hainao ihany le rotoroton'Iarivo e! Hum! Ka atao ahoana moa f'izay ilay fiainana e! Fa ravinahitra ho'a toa tsy mba miteny mihitsy e! Ka tsy tsy hitako ary izay ho lazaina ko! Fa ndao aloha atoroko anao ry Dada Randria ny efitranonao a! Dia avy eo ianao manao dosy dia misakafo. Hum! Ndao ary e! Dia tonga dia mba omano ange ry Fanja ny sakafony a! Eh dia ahoana? Efa nahalafo ohatrinona ny tena zay? Efa maromaro ihany an! Zany ve le ty? An! Ka misy ana ary ialahy aloha hanisako an'izay vola lafo ato e! Oadray! Fa aiza le ty zay vola ato a? Ka tsy entana ange ny lafo ka! Fa inona ry mbola be a? Mpanontany entana. Hum! Aza mba mamazivazy lesy ry mbola be a! Tsy mivazivazy amin'lah an'izany a! Ka inona fotsiny aza izany nataon'lah tato e? An! Aiza ve lesy? Andro efa amin'ny 11 sasany atoandro izao, mbola tsy misy entana lafon'lah ihany. Ka rehefa tsy mahatoky ahy ialahy dia isao daholo ireo entana ireo e! Andraso aho raha hoe. Eny tokoa lety e! Fa ahoana ary izany e? Ka ahoana? Mino amin'izay lah? Ka tsy azoko ange lesy e! Hatramin'izay mandeha sy niroborobo ny tsenantsika. Tampoka teo dia tsy nandeha indray. Sa kosa nampidina vidin'entana daholo ny olona? Tsy nampidina vidin'entana izany ny olona e! Ny sasany aza nampiakatra ko. Ka inona ary izany no mahatonga an'izany e? Elah ohatran'ny tsy miasa saina akory. Fa angaha ity raha tsy hita miketrona sy marikivy ohatran'lah zao dia hoe tsy miasa saina? Hum, tena mba hividiano kafe lesy aloha handinihako an'izany fa marary hatramin'ny lohako a! Tena tsy ho vita indray izany ny raharahanay sy izany na raha izao no mitoky. Hay nen'lah zavatra hafa mihitsy no mampiasa saina an'lah ko. Tena lasa ihany ny saiko amin'ity olana misy ao amin'ny orinasa ity a! Aiza ve rangahy? Izay natao rehetra maneno sahona daholo. Nefa ange teo aloha mba nandeha tsara ihany ny sera e! Ankehitriny anefa toa mikanjo tanteraka mihitsy. Ny tahirany amin'ny banky indray aza no mivoaka. Tena ela ho vaky mihitsy ny lohako mandinika an'izany ka! Ohatray! Fa angaha tsy nandeha niasa? Tsy nandeha izany matoa hitanao eto e! Fa maninona? Misy olana angaha? Tsisy ka. Misy zavatra kely mampiasa ny lohako fotsiny. Dia izay tsy nandehanako. Zavatra? Zavatra inona ry Naivo? Aa, aza be fanontaniana re ry Fanja fa mandreraka a! Fa mandreraka ahoana koa e? Sa nanomboka oviana indray ny tsy azo anontaniana? Sa kosa. Sa kosa maninona? Aza atao kely izay mba hahatezitra ahy ry Fanja a! Ka inona fotsiny ary izany no mampiasa saina anao sy tsy andehananao miasa raha izany e? Ka efa miteny aminao aho fa misy zavatra mampiasa ny saiko dia vita. Dia aza tohizana intsony fa manirikiry. Eny ary ko. Hum. Fa ataovy ilay zavatra neritreretiko ange izany e. Mifampitady tsara tsika fa dia miteny aho izay a. Dia izay ataonao rangaha sy mahasorena ahy. Inona no azoko ataonao izay ramose? Mba anaovy an'ilay kabary marihitra be nge ry se a! Aza mba mifamazivazy rangaha ry Naivo a! Dia ahoana fandeha andro mbola be e? Manao ahoana izy ato? Izao e! Hum, tsy azoko. Fa inona no mampisento an'lah? Misy olana angaha? Tsy misy ka! Dia inona fotsiny izany no mampisento an'lah eo e? Efa hoe tsy misy ninininona hoa. Fa inona aloha no azoko atao amin'lah e? Ohatran'ny vokisako resaka fotsiny eto mantsy. Ah, ok izao ry se a. Fa hono hoa, lasa izy Bary? Lasa nandeha nijery zavatra any avaratra any izy teo e. Fa ahoana? Misy ilàny sy azo maika angaha? Ah, tsy misy fa mandalova any amiko nareo mirahalahy amin'ity faran'ny herinandro ity. Izany hoe amin'ny lahady izany e. Dia. mba lazao Bary. Zay fa za io koa mantsy mbola somary maimaika fa mbola misy fotoana kely ho vonjeko e. Aleo lesy fa ilazako izy e. Dia omen-dalana re lahy lesy Naivo a. Ndeha hivoaka kely any aloha zay ry Dada Randria a! Hay! Dia efa ireo ambony latabatra ireo ny sakafonao. Dia mety harivariva izay vao tafody a! Fa mba ilazao Rasoa-mpanampy hoe tonga dia mba atokony ny sakafo hariva. Eny ary fa dia mazotoa nareo e! Hum! Tena misy zavatra fenon'Aivo ahy mihitsy angamba ka! Na ny nahazahoany an'ireto fananana sy harena marobe ireto aza tsy mbola mazava amiko mihitsy. Nefa ihany koa etsy ankilan'izany hitako lasalasa saina izany foana izy. Hum! Aleo andeha hiteny an-dRasoa an'izay hafatra izay aloha sao dia hadinoko indray ka! Fa ahoana ary mbola? Hum? Angaha tsy nandalo teo Naivo? Oay! Tena azafady letsy fa nandalo teo mihitsy izy omaly fa hadinoko a! Ny saiko koa moa niasaasa be ihany tamin'ireny zava-niseho omaly ireny e! Dia ahoana hoy izy e? Nanafatra izy hoe mila mandalo any hono tsika milady e! Izany ve? Fa tsy niteny zavatra ankoatran'izay ve izy? Aa, tsy niteny izy a! Fa ahoana ary izany e? Aleo fa milady izany tsika mandeha makany e! An! Zay efa lasa fa andraso tsara io tsena io an! Ok ry lesy e! Dia mazotoa elah! Fa inona ihany ary ity olana tsy mety mijanona ity? Aiza ve rangahy ny eo tsy afaka ny eo misisika ihany? Fa ny mahagaga ahy dia ny hoe ahoana moa aho no tokony mbola nanandram-panarivo vola be toy izany nefa ange efa tokony tsy misy vola intsony aty amiko e! Ah! Hum. Aleo mihitsy aloha mandeha mivoaka kely any ivelany any dia misotrosotro kely hanalana an'izany adin-tsaina izany fa tsy. Ah! Ary aiza moa ny lakile teo? Nanao ahoana ihany ny zavatra nalehan'lah tany? Shh! Mahasorena lesy e! Fa mahasorena ahoana fa tsy azoko e! K'efa hoe mahasorena ka mbola inona ihany e! Ka tsy azoko ange inona le mahasorena an'lah e! Zao lesy e! Maty daholo ange ireo kisoa 15 isa e! An! Ahoana tsara hoe le ty? Fa nga vitan'izany ihany e! Fa mbola misy inona ndray koa e? Tapitra marary avokoa ireo akoho amam-borona. Ny sasany aza moa efa maty nitsipatsipaka eraky ny tanàna. Andriamanitro o! Fa inona daholo re izany e? Dia ahoana ny atao amin'izany ry Mbola be a? Ka inona moa lesy no azo atao amin'izany eo a? Ny lohako aza izany no marary ahy. Ka ny olana ange lesy efa nandraisana avance tamin'ny ramaka mpivaroka iny ireny kisoa ireny e! Elah otrany tsy miasa saina akory. Ka na hiasa saina eo aza aho, hampiova inona intsony izany? Ny azo atao angamba dia ny mifampiresaka aminy lesy e. Efa niteny an'lah ihany ange hoe aleo zavatra hafa no atao, mbola elah ihany no nisisika fa hoe boatin-drakitra ireny e! Zao very aho volako. Tssy. Fa hono hoa ry Fanja? Fa mbola aiza ihany nefa no tsy mbola nody foana hatramin'izao e? Ah, dia tena tsy haiko re ry Dada Randria a! Na za koa aza mba manontany tena. Antsoiko izy fa tsy tratra antso mihitsy. Ka raha antsoiny Bary na i Mbola be sao mba any izy e! Efa nantsoiko ry zareo fa tsy any hono izy e! Hay! Zao mihitsy ny ahy ilay tena mahasorena ahy. Ianao indray no miasa saina amin'ny hadalan'ny hafa. Nefa za azany efa te hatory mafy mihitsy. Ka raha izany, hum, alao andrasako eto izy fa mandany ianao matory. Ianao olona mavesatra rahateo. Eny ary ry Dada Randria a! Tsara mandry ary ianao e! Hum, ianao koa torak'izany. Tena efa amin'ny 11 ora alina vao tafody marina mafy a! Ry zalahy akamako moa tsy nanaiky mihitsy fa hum! Revy aloha ireny ka revy e! Za aza efa saika tsy tafody mihitsy raha nisy kely a! Azafady kely aloha ry Naivo a! Ahoana izay ry Dada Randria? Fa nanomboka oviana indray moa se no nisotro toaka sy nanjary tody alina ka? Hum? Hum! Sa kosa efa niova filamatra? Ka tsy izany ange ry Dada Randria fa mba nisy namana nanasa ahy dia mba niaraka nisotrosotro tany izay e! Hum! Dia tsy azo nifaranana mihitsy fa tsy maintsy alim-be ohatran'ireny vao mody? Hum! Tsy mba ao an-tsain'se mihitsy angamba io vadin'se bevohoka io a! Ataovy ihany moa ko! Tena androany aho vao nahita an'i Dada Randria tezitra toy iny a! Eny e, marina aloha ny azy e! Amin'ny sisany tsy atao intsony. Ndeha hiasa amin'izay aloha e! Dia izay sy izay ry izy mirahalahy ny antony nampanatsoko anareo a! Ialako tsiny fa tokony tany an-trano no nifampiresahantsika kanefa aty am-biraoko nareo no nasaiko nandeha. Sady raha marina ihany koa tsy tiako hisy handre izao resakitsika izao e! Dia ahoana lesy ny atao amin'izany? Sa mahita hevitra ialahy ry Bary? Hevitra inona moa lesy no hitako ao e? Satria na zay koa aza ange lesy ry Naivo mba toa an'lah ihany koa e! Marina mihitsy izany. Tsy azoko. Fa manana olana inona koa lisany e? Tairo tantaro azy lesy ry Bary e! Zao lesy ry Naivo a! Henjana indray lesy izany. Ve ka nisy an'izany e? Ka raha zavatra tsy nisy moa lesy ataonay inona ho tantaraina amin'lah? Sady zavatra ohatran'izany ve dia hivazivazianay amin'lah? Marina mihitsy izany e! Ah! Ka ahoana ary ny atao amin'izany e? Humm, mety angamba ny aleo aloha samy mody dia samy mitady hevitra dia avy eo mifampiantso sa ahoana ozy lisany? Mety aloha izany raha ny hevitro manokana fa asa ny hevitry Naiva? Aleo handeha amin'izay e! Dia mifampiantso eo ihany izany. Dia mamerina fialan-tsiny ry izy mirahalahy aloha. Tsy misy tsiny lesy izany Naiva. Mazotoa lahy! Ok lesy e! Dia mirary soa ry zalahy a! Tsika rehetra lesy a! Aleo etsy amin'itsy tsena itsy no miantsena. Azafady eo ry se, ohatrinona kay ny amin'itsy seau lehibe itsy e? Ny amin'ireny 7000 ariary e! Izay ve no tena vidiny? Efa tena mora ary izany ray aman-dreny e! Fa atao firy ny anao e? Oadray! Fa tsy dada Randria ve ity e? Eny tokoa an! Oadray! Fa, fa toy bary sy mbola be marina! Ela izy izany an! Efa tena ela mihitsy! Tsy efa 40 taona mahery eo izay? Se koa dia mahatsikaiky! Aiza koa dia hoe 40 taona mahery? Se io izao tsy vao 26 taona? I Bary sy ny vazivaziny ve moa hahagaga ry Dada Randria? Hay se koa aza tsy nihena mihitsy ry Mbola be a! Aiza koa ry Dada Randria? Marina e! Efa nihena be aza aho io fa ianao no tena tsy miova mihitsy a! Izany ve anaka? Eh! Dia mbola isaorana Andriamanitra raha izany ko! Efa saika ho entin'ny hevitra aty aminareo mirahalahy mihitsy ihany aho fa izy moa iny mandeha lava iny. Kinanjo hitako ihany ity ny fivarotanareo. Ka ao aloha mandrosoa ry Dada Randria fa aiza dia eto ivelany eto ve tsika no hiresaka nefa ianao mba sambany tonga aty aminay ko. Andao mandrosoa e! Ka za io nge rankizy mbola maimaika izay ihany ko. Humm ndao re aloha fa tsy misy an'izany kosa e! Tena misy fahamarinany ihany ary ve izany ny resak'ireo olona tary momba an'le rakitra mpamosavy hoe efa voaozona e, mitondra ho loza ho an'izay naka azy na izay nomena azy e, ary mety tsy hanjary mihitsy aza ny fiainany e. Dia tena misy ifandraisany amin'izany ve izao mahazo anay izao e? Ny eo tsy mivaha, ny eo tonga ihany. Olana foana no iainana. Humm, tsy mino an'izany aho. Ho an'izay minomino foana izany. Sady aleo izany ho any fa tsy makarary andoha fotsiny. Kay! Marary an! Mama a! Aiza ary Naivo? Dada Randria a! Dada Randria a! Ahoana izay anaka? Oay! Fa maninona ianao? Marary aho Dada Randria a! Marina raha tsy ho teraka ianao ry Fanja a! Alao aloha hiantso an-dRasoa vetivety aho ka. Alao hiantso an-dRasoa vetivety aho aloha hanampy ahy ka. Ô Rasoa a! Rasoa a! Avia aloha ianao e! Ajanony aloha izay ataonao fa ilaina maika ianao. Izay, ao mamindra moramora. Tonga dia ento ireo entan-dreo Rasoa any anaty fiara. Dia ilazao Rabeaza mpamily. Tena efa ela tsy afaka mamindra intsony izany tongotro izany. Ao re anaka. Ay, marary aho. Ao re, ao tohizo fa efa kely sisa. Ao anaty fiara ao miantso an'i Naivo dia tonga dia asaina miandry any amin'ny hopitaly izy. Dia izay izany lesy fa andeha. Io moto io izany aloha no mba ampiasain'lah fa ny quatre quatre aloha za no hoentiko midina any tanàna. Ok ary lesy e! Dia ho tsara mandroso ho tsara miverina lesy ialahy ry Mbola be a! Misaotra lesy e! Hum, dia hiomana dia handeha haka entana amidy aloha. Hein? Dia arahabaina izany ry izy roa fa nahazo zazalahy kely e! Dia tongava taiza? Misaotra indrindra re ry Dada Randria. Dia miarahaba anao ihany koa nahazo zafikely e! Marina tokoa izany. Dia mirary anao hifanantitra amin'ny zanaka aman-jafy e! Dia misaotra re rankizy a! Etsy hoe mba raisin'i dadabe kely ity izy. Ao ary e! Avia. Mandehana hono mankany amin'i dadabe lesy aloha. Etsy lesy a! Ha! Manahaka an'iza hono ialahy izany? Eo hoe dinihan'i dadabe tsara. Iza aminay mivady hono no tahafiny ry dada Randria? Ah! Toa manahaka an-dreniny izy izany ko! Ie, tena i Fanjy izao e! Rariny kosa izany fa za no tena niaritra ny mafy ko! Any amin'ny toetrany no hanahafany an'i Sery nevo raha izao a! Marina e! Eii, eo ko Fanjy eo dia jejojejo hoe manahaka azy ity zaza. Mbola miovaova io e! Ho hitanao tsara fa mbola hiova hanahaka ahy io kelikely io ary iny no tena endriny mandra-pahalehibehany. Hum, omeo nono aloha ity zaza fa mitomany sady ity iziko. Tena mbola lavitra ange izany lalako izany e! Mbola misy 150 kilometatra be izao. Nefa ange za efa nandeha mafy ihany e! Oay! Ary nanina tampoka teo ity fiara? Ohatran'ny lasa hafahafa be ange izany direction izany e! Marina tsy hifandonina amin'ity camion be hifanena amiko ity aho! Ah! Mahereza re ry izy mirahalahy a! Atao ahoana fa izay no anjarany anie e! Dia misaotra ry Dada Randria. Mahereza letsy ry Bary a! Atao ahoana fa zanak'olombelona natao halahatra fa tsy mpandahatra e! Marina fa tena hoe mafy fa tsy maintsy mahery letsy e! Eny lesy ry Naivo a! Atao ahoana moa ny fanadino an'ireny fiarahana ireny e! Sakaiza tsy mifankafoy tsika telo mitsam. Zanaky ny mpiray tampo rahateo koa moa. Tsy milaza mialoha tokoa raha fahafatesana. Tsy maintsy mitraka na dia tampoka loatra ary izao fandaozany antsika izao e. Eh, marina letsy izany a. Mitamberina avokoa ny fiarahana rehetra, na ny tsara na ny ratsy. Niara-nihosina dia niara-tafita dia. Niara-nisedra olana ary nifanohana sy nifanampy teny foana e! Ok lesy ry Naivo a! Ee, ok zay rankizy a! Andry am-piadanana anie izy. Ny irariana dia ny soa sy ny tsara indray no hihaonana ohatr'izao fa mba ho lasa amin'izay ny ratsy e! Marina mihitsy izany. Dia samia ho lavitry ny faty daholo e! Ka tsy aleo mamonjy fodiana amin'izay e! Ny fandevenana rahateo efa vita. Hum, ndao ary e! Sady efa sasa-miandry izay Fanja mianaka vady aman-janaka isia. Zao ve rangaha vao tonga? Tena reraka mafy aho zany. Ah, angamba tonga dia hatory fa tsy hahavita hahandro sakafo izany intsony ka. Andriamanitra ô, fa nankaiza daholo ny entana tato? Iza niditra tato? Loza ity marina mafy. Aleo aloha jerena haingana ny fitoeram-bola. Maty aho re razako ô! Lasan'ireo tsy mataho-tody daholo koa ny vola tato. Tena tsy mba matahotra an'Andriamanitra mihitsy izay nahavita an'izao ka. Manararaopaty. Fa iza loatra no nahavita an'izao e? Iza e? Iza hoa? An? Iza hoa? Inona tsy moa izany ny amiko e? Dia izay sy izay ry reto ny zava-nisy a! Tena mba lalina indray izany ry Bary. Na izaho koa aza mba talanjona amin'ity karazana olana mahazo anareo telo mirahalahy ity ka. Mbola be moa iny dia nanaraka hatramin'ny ainy mihitsy fa dia nareo mirahalahy sisa ity. Ah zay koa aza ange mba gaga hoe ahoana izao zavatra mahazo anay izao e! Ary sao dia mba nanao zavatra hafahafa tany azy nareo ry reto? Eny tokoa a! Zavatra hafahafa ahoana ry Dada Randria a? Humm tena tsy nanao zavatra hafahafa izany izay ka! Ka inona fotsiny ara no mahatonga an'izao karazan-javatra rehetra miseho izao e? Hafahafa ange ry reto izao e! Ny orinasa mikorosy fahana, ny namana maty, ny trano nisy namaky e! Ka izany indrindra ange ho ahy e! Hum! Tsy mahazavazava mihitsy. Amiko aloha mety fandrifian-javatra ihany izany rehetra izany e! Fa tsy voatery hoe nanao zavatra hafa foana akory. Eny ary ko! Hoe raha mahita eo moa ny tohian'ny tantara. Hono aly ity e! Araka ny fiheveran'lah, mety misy ifandraisany amin'ilay rakitra mpamosavy azontsika iny ve izao miseho izao? F'inona no mahatonga an'lah miteny an'izany e? Fa tsy izaho mantsy letsy fa naheno olona niresaka aho indray andro izay hoe mety ahitana loza ary mety hahafaty mihitsy hono ny fahazoana na fakana an'ireny rakitra mpamosavy ireny satria efa voaozona. Izany ve hono? Ssss! Finoanoam-poana lesy izany amiko a! Mety vava mpialona ihany koa. Amiko an, olana mitovy amin'ny olana rehetra ihany izao mianjady amintsika izao fa tsy misy an'izany. Efa vitanao antsika mihitsy ireny e! Za koa aloha dia manao an'izany e! Fa mba lasa kely fotsiny ny saiko e! Ssss! Aza be eritreritra ny amin'izany lesy a! Aa! Noana letsy aho izany fa tsy aleo ve aloha tsy misakafo etsy amin'itsy hotely itsy e! Ah! Marina izany! Efa oran'ny rahateo izao. Misy toerana malalaka azo ijanonan'ny fiara io. Ahoana tsara hoe e? Any amin'ny hopitaly e? Fa naninona ilay zaza? Fa nianjera ahoana? An? Andre gaga ianao ô! Aleo fa hanainga izao dia izao aho. Fa inona indray ary izany olana izany? Tena leo mihitsy aho marina e! Dia ho sanatria ve e? An kosa e! Tsy ny sombin'ny aiko kosa e! Ary aleo aloha mandeha malaky fa sao misy zavatra ilana hamaky any. Efa nanao ahoana izy eo ry Fanja? Humm, efa tsy dia maninona intsony hoy ny dokotera ka. Fa inona no tokony hampianjera an'ilay zaza e? Zaza mbola tsy mandeha ange iny e! Tena manao tandrevaka mihitsy nareo marina ka! Dia tsy ho afaka olana mihitsy ve izany tsika e? Sa mahafinaritra anareo ny miaina an'izao karazan'olana rehetra izao an? Mahafinaritra anareo? Humm, moramora aloha se ry Naivo a! Hopitaly ange ity e! Aleo rehefa any an-trano no miresaka. Zay fa andeha ho eny amin'ny dokotera aloha fa ohatran'ny miantso izy izany a! Aa, valio ary Fanja a! Inona hoa no tokony nampianjera an'le zaza fa tay izy no napetraka ao? Miresaka aminao nge ary Fanja e! Fa tsy nazava taminao ve ny tenin'i Dada Randria teo hoe any an-trano miresaka e? Aa, ka tsy firaharahiana tsotra izao izany fa valio aho! Mba aleo aloha ny fitsaboana an'ilay zaza no imasoana re ry Naivo miangavy anao aho! Fa maninona koa ary ity jiro ity no tapatapaka izany? Nefa ange efa nambariko tsara ihany izy teo e! Zay! Ohatran'ny maheno zavatra maimbo raikina ange za zany e! Aa! Aleo aloha jereko fa ohatran'ny avy any ambany any izany fofona izany. Andriamanitra ô! Fa inona ity afo mirehatra be ity? Fa ahoana no tsy nahenoako an'izao e? Tena efa afo midedadeda be ity marina mafy. Raha misy fika intsony ity fa aleo miantso vonjy. Ny lalana aty efa feno afo daholo. Oay marina, ary mitady hirodana ange ity plafond ity izany e. Efa tena mirehitra be izy izany. Aiza no hivoahako amin'izao? Vonjeo e! Vonjeo e! Fa nahoana e? Tena sompatra loatra ny tany e! Alaivo ilay tsy hanaraka ny lisany e! Alaivo aho fa tena mafy amiko izao e! Aoka izay ry Naivo a! Efa tsy namantsika intsony izy e! Efa nanao izay ho afany ihany ny mpamonjy voina fa tsy nisy azo natao intsony. Mafy letsy zao ry Bary a! Tsy misy masoandro mihiratra mihitsy ve letsy fa dia olana foana ny iainana. Olana dia fahafatesana dia zany foana aa letsy e! Hanaraka an'isany koa aho fa tsy zakako intsony zao e! Aza miteniteny foana re ry Naivo a! Zay rangaha! Za nge mbola eto vonona ny hifanohana aminao e! Ary adinonao koa nga Dada Randria? Izy aza nahafoy ny any ambanivohitra mihitsy ho fanampiana antsika. Tena nisy zavatra hafahafa nataon'izy telo miraharaha ireto mihitsy matoa miseho izao loza izay tamborita izao ka. Tsy tongatonga ho azy mihitsy izao. Manana ry Ernaivo a! Sao marary eo ka hanahirana anay eo indray ko. Ka tsy rariny izao e! Ao, ao mitsangàna dia andao hanao an'izay tokony hatao. Azafady ange ry Naivo a! Mba misy resaka kely mba ataoko amin'i Sera mba mety. Azafady indrindra a! Sa manao zavatra isika? Aa! Tsy manao zavatra ka. Afaka miresaka isika. Hay! Raha mba mety dia aleo etsy an-davarangana etsy isika no miresaka. Tsy maninona mihitsy fa ndao e! Hum! Ka ento ary ny resakao ry Dadarandria a! Izao ry Naivo a! Tonga dia voataniko ny resaka. Ka izao e! Inona marina no anton'ireny zava-niseho rehetra ireny? Hum! Nisy zavatra nataonareo ve tany ho any e? Angamba fantatr'ise ny tiako ambara? Satria raha ny fiheverako, hum! Tsy tongatonga ho azy ireny rehetra ireny. Ka lazao mba mora hitadiavana vahaolana sy hijerena izay tokony atao e! Fantatro rahateo ary hita amin'izao fa tena tsy mifankafoy mihitsy nareo telo mirahalahy. Zahay ary le efa nahahiko. Ka ahoana e? Ohatran'ny ilaozan'i se miainaina fotsiny ange izy izany fa tsy mamaly ahy akory se e! Ka tsy izany ry Dada Randria a! Fa tampoka be tampoka ilay fanontanianao a! Dia ohatran'ny lasa kely fotsiny ny saiko. Ny voalohan-teniko angamba dia izao ry Dada Randria a! Eny e, mino Raha ny hoe zavatra natao aloha dia tsy nisy e! Raha ny momba an'ireny zava-niseho rehetra ireny indray dia. Hoy aho aminao hoe toy ny zava-niseho rehetra ihany re ny amiko e! Ka tsy hitako izay ho lazaina aminao ankoatra an'izay. Dia tena samy niniana amiko izany se fa tsy nisy n'inon'inona nataonareo tany? Hisakafo ry izy mianaka a! Avia rehefa mangatsiaka ihany ity e! Ho avy re anaka a! Andao aloha hisakafo ary fa sao dia mba lasa fisainana any Fanja koa ka. Tena tsy mety mahita tory mihitsy aho izany an! Fa maninona ary? Izy mianaka ireto tena efa rentiko ny torimaso ery. Ah! Ary inona koa iny aloka mainty be nisirana teo iny? Sa ve ny masoko no mandroroa? Sa kosa ny saiko no mamorona? Aa! Fa, fa, fa izy io mijoro manao akanjo mainty be eo am-baravarana io? E, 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 e! Fa izy io e! Iza hoa io? Vanja! Vanja hoa! Humm! Fa misy inona? Io! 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 Misy inona? Inona io fa tsy azoko? Io am-baravarana io re ry Vanja! Io iza fa tsy azoko ry Naivo a! Dia inona ihany koa ity lazainao hoe io am-baravarana? Ohatray! Ary ino ity mampivandravandra be anao ohatran'io e? Sao mba efa ho lasa adala ary ty ianao? O ry Naivo a! Aza miadaladala eo re e! Matahotra ange za zany e! Manantona aty nge izy zany e! Aza manantona ahy ka! Aza manantona ahy ianao! Aza manantona ahy hoa! Aza vo vo vonjeo! Andriamanitro ô! Jereo ange raha tsy taitra hatramin'ilay zaza mihitsy e! Fa ino ty mampiantsoantso vonjeo anao ty e? Mama! Mama! Vonjeo e! Vanja! Vonjeo hoa! Iny! I i i iny! I ah! Ah! Toran'ity marina! Aa! Aleo aloha antsoiny Dada Randria. Dada Randria! Dada Randria ô! Dada Randria! Efa mba nanao ahoana izy ato? Io, efa nahatsiaro tena. Ah, efa tsy dia misy atahorana hoy ny dokotera aloha e. Hay, tsara kosa izany. Fa hum, mandala aloha ianao mandeha matory soreraka loatra ka aleo hojerijereko eto izy. Tena hitako tsy ampy torimaso mihitsy mantsy ianao. Fitaizana koa mbola etsy an-daniny. Tena tsy nahatory mihitsy aloha alina e. Ka zay ka. Eh, aleo hanararaotra tory kely mihitsy aloha fa sady izao koa mba matory ilay zanako. Hum. Tena mbola marary aza ny lohako izany ka. Ah! Miezaka fotsiny aho mandeha miakatra sy midina amin'ity tohatra ity. Raha tsy noho ny filazan'ny dokotera hoe mila manao sport kely isan'andro tsy nandrera-tena niakatra sy nidina teto mihitsy aho ka. Marina moa? Oadray! Fa iza indray io mijoro eo ambony eo io e? Marina raha tsy io indray ilay aloka indray alina iny. Oay! Ary toy ny an'i Ramavo? Fa nga ianao tsy efa maty e? Efa maty ianao e! Efa maty hoa ianao! Dada Randria a! Ianao ve izany? Eh, eny ka! Fa inona hono nefa izany lazainy izany e? Aleo tokoa henoina, na za aza tsy mahazo an'izay zavatra lazainy akory. Le rakitra mpamosavy ve efa lany, efa namidinay, tsy misy intsony aa! Tsy izay no namono anao fa ny fokonolona a! Efa maty izy mirahalahy, efa maty hoa! Fa inona daholo re izany ry Andriamanitro o! Zay vao mazava amiko ny zavatra rehetra. Lasa ianao mandeha any hoa, lasa ianao mandeha any! Aa! Aza manatona ahy ka! Aza manatona ahy hoa ianao! Aza manatona ahy! Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo e! Dia ahoana ny atao ry Dada Randria a? Ah, aleo angamba atao aloha izay hahasalama tsara azy dia hita eo ihany izay tokony atao e! Eny ary e! Fa ny manahirana ny saiko izao dia. Dia ny hoe ahoana? Dia ny hoe mety mbola afaka ny handeha toy ny teo aloha ihany ve Naivo taorian'iny izy nianjera teo amin'ny tohatra iny? Raha ny filazan'ny dokotera mantsy dia kely ihany ny fanantenana mety hampitsangana azy toy ny teo aloha raha ny fahavoazana nahazo azy. Ee, mbola mitsabo aloha tsika izao e! Aza tonga dia mirary toky tahaka izany ianao e! Eh! Enga anie. Misaotra hatrany ry Dada Randria manohana sy manampy anay a! Hum, tsy misy tokony hisaoranao izany ry Fanja a! Zanako ange nareo e! Andraso aloha fa miantso angamba dokotera izany fa aleo aloha hanatona iny. Dia misaotra indrindra re ry izy mianaka a! Raha tsy nisy anareo angamba dia asa fotsiny izay niafarako. Indrindra fa ianao ry Dada Randria. Tsy ho voavaliko raha ny zava-bitanao tamiko fa raha tsy nisy anao aho tamin'ny fikarakarana sy ny fanapahana an'ireo ozona nisy tamin'ilay fatina rakitra mpamosavy nampidi-doza iny dia angamba efa maty nanaraka azy mirahalahy ihany koa ohatr'izay. Humm. Tsy misy tokony hisaoranao ahy izany fa adidy amin'ny maha ray aman-dreny ahy iny nataoko iny e! Fa mba ataovy anatra ho an'ny sisa ireny e! Marina mihitsy izany. Ah! Tena tsy nampoiziko mihitsy aloha hoe hay ve ka rakitra mpamosavy ity harena nilomanosana ity e! Atolotry ny Aceem Radio anareo izao. Rakitra mpamosavy, fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara indroa miseho nosoratan'i Aga Mainty. Faly Manana no Dada Randria. Ralala no Mbola Be. Faly no Bary. Christophe Rabearimanana no Naivo. Nanja no Fanja. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Manatontosa. Nanja Razafindrakoto.